Andro miditra sa valiny natao? Dia penin'ny vetso ny hahalala. Faly no Rado, Sinezy no Tolotra, Rakoto no Rafaly ary Liva no Setra miaraka amin'ny Niravo no Seheno ary Antsaravaka no Rojo. Nandray feo Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa Bruno Rakotomalala. Mandreraka ihany raka ty mitady azy tiako. Efa 2 volana zay nitadiavako azy nefa hatramin'izao dia mbola tsy tafiditra ny asa ihany. Ary aloha moa dia rahampitso indray miverina fa tsy. Rado a! Rado! Olona ty Rado a! Oadray! Tolotra marina! Ahoana ty? Salama tsara aloha ve lahy? Tahaky ny inona sy tahaky ny inona ity a, ça va be tsika. Hum? Ary ialahy aloha manao ahoana? Ohatran'ny lahy ihany za ka. Ay, milay lesy zany. Hum? Dia ahoana ity? Inona no zambarany aloha? Zao lesy ty. Avy nitady asa dia ndeha hody fa tsy nahitako. Kozy ve? Ah, aza kivy lesy fa tsy moramora ange ity mitady asa io. Tena tsy moramora mihitsy ka. Zay nge hoa. Enjana be ny lesy mitady asa io fa vao tsy mahafantatra olona na tsy manam-bola ialahy eh, dia tsy ampidirin'le tsisy saina mihitsy. Eh, zay kosa aloha dia marina e. Tena mbola tsy afaka amintsika gasy mihitsy ange ity fomba ratsy io hatramin'izao e. Ohatran'le orinasa telo nanaovako test zay lesy tena mandreraka mihitsy. Fa ahoana ity ny fandehan'izany? Ka zao. Nampanaovin-dry zareo test dia vitako tsara daholo zay nampanaoviny ahy. Tampoka teo nefa dia hoe mbola tsy mandray olona indray ny androany fa mandehana moa dia apetrao ny numéro anao dia atsony ianao rehefa hoe mampiditra indray zay. Zany ara tsy nahalahelo kely mihitsy niala teo izy. Enjana marina lesy zany ko. Le orinasa zay za moa lesy dia tsy tahotra tsenatra fa dia manambany olona mihitsy. Zany ve ity? Ahoana indray ny fandehan'izay lesy? Ka zao fandehany e. Mitady olona manana baka ao ndry zareo. Dia mba na koa zany dia nampanaoviny test. Vitako ihany koa le test dia voaray ianao izy. Dia nanontany hoe inona moa le asako? Dia inona le asa hozy ialahy? Inona ity hony? Mampime lesy. Fa ahoana e, ha? Mibatabata lafarinina tao anaty conteneur ity e. Tonga dia niala tao ohatran'ny tsy teo mihitsy. Mampime tokoa letsy zany ko, marina e. Fa mampime sady mahatezitra ko. Heveriny fa bac ordure angamba ny bac amin'ny bandiko. Fa ahoana aloha ity Rado a? Inona marina moa zany no tena zavatra hain'lahy ty ha? Inona moa lesy ry Tolotra fa piqueuse e. Efa nahazo attestation tamin'io mantsy tsika. Ay, ka zao letsy e. Aleo fa resahako le chefinay eo am-piasana dia teneniko ialahy Rapoinsy. Sa hono ozy izy ialahy aloha e? Oay, tena mety lesy zany e. Ah, dia misaotra mialoha. Ah, tsy fisaorana lesy e. Tafiditra ny asa tato amin'ny tolotra ihany aho marina. Efa 1 volana sahady zay. Androany aho zany vao mba nandray an'izany hoe karama isam-bolana zany. Misaotra ny tolotra ihany aloha fa raha tsy le re angambany aho mety mbola tsy niasa. Ary zay koa le re dia mbola tsy mivoaka tao ihany e. Fa nga dia vola amin'ny taonina mihitsy ny raisiny iny ao mbola tsy hita ihany. Ah, iny kosa iny ko. Ah, azafady lesy fa zay aho vao afaka atao e. Miala tsiny nampiandry an'lahy teto. Tsy olana lesy zany e. Ka aiza zao ny lalantsika mitsamina? Hihinana lasopy ve aloha sa tonga dia hody? Ah, aleo aloha lesy mihinana lasopy fa ramaka be zany tsika. Ay, ka ndao ary e. Eh, andao sady tsy misy mpivarotra lasopy. Ao tsika no mihinana. Sa ahoana ozy izy ialahy? Andao fa tsy maninona izany raha tolotra. Ka mipetraha lesy dia inona ary aloha no hanin'ny lahy? Ny ahy manko ataoko composé-ko. Ataovy composé koa lesy fa tsy maninona zany. Ay. Fa zany hoe mahazo rony ve aloha raha mividy composé? Eh, mahazo ka. Ary raha mividy rony ve ty de mety mahazo composé? Io indray le ty sy mivazivazy. Elahy ty lesy ry Rado de tsy miova mihitsy. Ka tsy maintsy asiana vazivazy ihany lesy ny fiainana. Eny e, marina aloha zany e. Fa zany io ihany lesy fa ahoana aloha ty ny fahitany lahy ny asa ato an-tanàna ato a? Milamina ihany ve sa ahoana? Milamina tsara aloha hatreto ka. Ay, aa, milay zany rehefa milamina lesy e. Manahoana Rado? Manahoana sy e? Azafady letsy fa zao aho vao tonga fa mbola nitondra ny neny tany amin'ny dokotera aho teo ah. Tsy maninona akia izany e. Ianao ary izany mbola nikarakara ny neninareko. Ka efa nanao izy eo akia? Efa tsy dia maninona aloha izy e. Efa ela be nga ialahy no tonga teo? Efa elaela ihany ka. Aleo izany ho any fa ho aiza aloha tsika e? Andao letsy mba hiaraka hisakafo etsy amin'ny hotely etsy ah. Sady za koa izany noana be. Seheno ah. Menatra be anao ah. Fa maninona? Inona no mahamenatra anao? Ka za ange akia zao efa tsy manam-bola intsony e. Efa lany daholo. Aiza izy izany e? Za nga moa niteny taminao hoe ianao no hividy an'ilay sakafo ho antsika. Andao fa za miantoka ny vola. Sao dia tsy mety izany akia, tena marina e. Tsy aleo ve ianao irery ihany manko dia za miandry eto ihany ko. Dia rehefa avy misakafo ianao maka eto. Tsy manaiky an'izany aho. Tsy tia ahy izany ianao matoa tsy sahy miaraka amiko makao. Tsisy saina izany kosa akia ry Seheno a. Fa ahoana fotsiny ary? Tokony tsisy olana anie izany e. Fa angaha moa ny lehilahy ihany no natao hiantoka ny zavatra ohatran'izany ka. Fanampiana anie ny fiainana ka izay manana mba miantoka na ny lahy na ny vavy e. Eny ray ary e. Andao ary tsika hiaraka ao raha izany fa izany koa ve miadiana hevitra lava be Ka ianao ihany io ko. Reraka be aho izany marina mafy. Fa avy taiza moa ndry ory se no hareva be ohatran'izao vao mody? Avy nandehandeha niaraka tamin'ny namako ako. Fa heverin'ny lafa taiza indray aho? Namana sa sipa e? Sao dia heveriny fa vendrana ary aho? Ah, Ze marina akia lazaina. Sa misy namana lahy sy vavy ihany koa? Izay marina akia ry zanako lazaina. Hitan'ny setra anie ianao sy izany tovolahy izany e. Lazao anay hoe iza aloha izany tovolahy izany e. Izay indrindra. Fa nga hitan'ny lahy izay teo? Mpamosavy mivoaka alina ary akia ry bavy misy mahita a. Maika fa indrisy iny bany tsy ambony tsy ambany ohatran'ny lohalika alika iny. Moramora kosa aloha ny vavan'ny lahy ry setra a. Maninona izao raha tsy manambanimbany olona ohatran'izany? Ka zany no marina nafaly ndry na tezitra e. Zao a, tsy ilaiko miaraka amin'izany tovolahy izany intsony ianao. Mazava? Papa, izy anie ny olon-tiako e. Miangavy aho avelao izay mba hiaraka. Rehefa tsy ilaina ry Seny dia tsy ilaina. Mba vidia kaja vidiam-boninahitra ry Seno a. Sady ndry ve mba tovovavy tsara tarehy sy manan-katao ohatran'izao ihany koa dia ohatran'ireny no iarahana? Marina na bisikileta aza ve ananany iny? Aa, aoka izay ry Setra a! Leo be amin'ny fanaratsian'ny lany olon-tiako aho. Aoka anefa fantatrareo fa tiako foana iny na mahantra iny na manan-karena. Na mafimafy na maintimainty tiako foana iny. Eh, dia ataovy ihany ary ahitanao azy kely. Zaza mafy loatra. Ary lasa ianao mankany amin'ny efitranonao any fa mandreraka e. Mandehana hoa. Seheno fa maninona ndry kia hein? Ohatran'ny malahelo ela izany sady. Tsy ahitana teny firy fa misy inona? Rado a. Sy eno. Fa misy inona mitomany ianao e, a? Misy maty nga sa inona? Tsisy maty ka. Fa ahoana fotsiny ary e? Moa tsy lazao a. Ary aloha fafako ny ranomasonao e. Zay. Dia lazao amiko amin'izay misy inona? Rado a. Tsy afaka niaraka intsony tsika. Ahoana ho hery sy eno? Fa nahoana e, ha? Nahita akanga tsara soratra tany angaha anao dia anariny akoho tamatrano? Sa nisy ratsy nataoko anao kosa ve ry sy eno a? Tsy izany rehetrarehetra lazainao izany. Fa ahoana fotsiny ary e, ha? Tsy izany kosa akia. Hitan'ny setritsika ilay niaraka tamin'ny sabotsy iny dia ny raharaha nisy papa tsy hiaraka aminao intsony aho fa tsy mifanentana hono isika. Marina ny aza ry Siheno a. Inona tokoa moa izay izay e? Sady tsy kitay no tsy vary maina, sady tsy vola no tsy harena. Tsy mba manana ny ampy ohatry anareo. Iza tokoa moa no mba mifanentana aminay tony? Eny e, mitsodrano anao ary tiako a. Mafy izao nefa atao ahoana? Na dia tiana aza ny miaraka dia tsy maintsy misaraka e. Tsarovy anefa fa nitia anao tamin'ny foko aho, tamin'ny foko manontolo. Ary mbola hitia anao mangina eny foana. Izay fa velomo sy heno. Rado, Rado, miverena aloha. Lasa ihany izy marina. Velomo izany malalako izany. Tsy fidiny ho azy aho. Dia tapaka teo tokoa moa izany ilay fifankatiavanay sy Eno. Mafy ihany rehefa mafy ady toa anay itony e. Nefa ve moa fidona anay izao? Mafy ihany izy ity ka. Eh, eh, dia izao ve no mba azanao? Tss, hita mihitsy itony hoe tsy mba nandiso fianarana. Zavatra tsisy dikany io ve dia ho sarotra aminao e? Tss, mankanesa any amin'ny biraoko ianao rehefa avy eo fa tsy mety izao. Tsy maintsy omeko mise à pied ianao fa tena vendrana loatra ka. Marina moa. Ndray izany mba vavan'ity talehana ity marina. Tady manaratsy no manambanimbany olona be ohatran'izany ve no mba fomban'ity e? Ka tsy hahita faisana ato ve raha ohatran'izao foana? Fa inona ity mahalasa sy namolahy a? Hay ve ialahy ihany e? Inona ary ity manaitraitra ity? Raha maty teo aloha dia nitoriako aloha a! Tena mbô kôzy ange izany e! Ka ialahy ohatry ny variana be ko! Tsy azoko mihitsy hoe inona izao no mahavariana an'lah teo ka a! Aa, variana manao an'ity asa ity lesy a! Sle, ity lesy mandainga ialahy a! Fantatro ange fa le nataon'ny tale teo no nahavariana an'lah teo e! K'efa fantatr'ialahy izany k'inona moa no mbola anatsafan'lah eo a! Sa mitady tontondrona Van Damme mihitsy ialahy io a! Omeko mantsy ialahy ange raha mitady e! Aiza kosa lesy a! Tsika sy ialahy ange mpinamana dia hifamono ve lty a! Eny e, fa masiaka aloha le talentsika ange lty ry Rado e! Hum, tena masiaka mihitsy lesy ko! Ss! Aleo aloha za aloha any fa zao e! Hum. Sao dia mba tokony hisotrosotro kely aloha tsika mitsam rehefa mirava avy eo e! Sa lah mbola maika? Hum, tsy maika ka! Fa nanao mikovina indray moa izany ny akamako no lasa misotrosotro ohatr'izany e! Nga misy blem ialahy ty an? Tena misy blem ngôda be mihitsy lesy fa aleo rehefa mirava tantaraiko an'lah. Hum, tena blem a! Eny ary ko! Rehefa mirava lesy izany e! Rato a, fa inona marina aloha ny blème an'i Laté hein? Tantara sy géographie be lesy ilay izy e. Olana ara-pitiavana. Fa ahoana ry ty a? Nga nifamaly ialahy sy ny ankizy laloka a? Tratran'ny nampirafy tany indray ny bandy akamako a. Tsy izany lesy fa raharahan'ny dadany sy ny zokiny tsy araka intsony ange izay e. Fa maninona hono le ty ry Rado a? Ka za hono le bandy sahirana e. Zareo manko tena manan-karena be mihitsy. Talehana orinasa eto an-tanàna mantsy hono ny dadany. Dia izay lesy le izy ry Tolotra. Nisaraka izay nefa za moa mbola tena tia azy. Zay ve izany le izy e? Courage ialahy lesy fa aza kivikivy ohatran'io ah. Mitadiava ry ty sipa hafa indray mba mitovy saranga amin'lah. Bandy bogosy ohatran'io ve lah dia ho faty ankazo tokana amin'izany sipa izany? Tss. Ka tiako anie lesy izy e. Sady mbola sarotra be izany Tolotra a. Avelao amin'izao ihany e. Avelao rangahy sotroy ity revy ity fa tsy. Eny e, amoramora ihany lah na izany aza fa elah zany ange ty ohatra manao be fisotro be mihitsy e. Tsy mahavahaolana ange ty ry zao ry bainina e. Avelao lesy mba ho mamo kely aloha androany a. Androany fotsiny. Sady mba zoma ange androany e. Rahampitso efa tsy miasa rahateo. Tsy problème na mamo be aza. Ah, oka lesy efa andao hotika jereo nge lah raha tsy efa tena mamo be mihitsy kely ty e. Fa zao koa lesy ry Tolotra a. Ahoana e? Hein? Tena koziko aminao fa tsy mifanaraka amin'ny karamantsika mihitsy ilay asantsika. Eny e, zay aloha e. Ny heure supplémentaire ve lesy tsy mikaoty mihitsy fa dia ny adiny 8 ihany no kaotiny isan'andro. Fanampin'izany koa mbola miasa sabotsy indraindray nefa ohatran'ny tsy mikaoty nge fa dia miasa maina fotsiny lah. Nefa ialahy vao tsy tonga eo dia mahazo sazy. Mbola tolotra, hein? Ratolotra hoa. Ah, ahoana hozy izy? Rariny ve zany hozy? Eny, Rariny. Tsy rariny zany nefa atao ahoana moa lesy a? Mena ambany mena angely ty tsika. Ka tsy rariny. Tsy afa-manoatra. Ah, dia miafiafy ao lesy aloha mandra-paha. Ka tsy mety. Ah, sady amin'ireo amin'izay lesy ialahy aterina mody fa shh. Tsy mety lesy a. Ah, inona ary ty lesy a? Shh. Ratolotra. Malahelo ho fiainako aho lesy Ratolotra. Malahelo ho fiainako aho. Eh, aza manao ranomaso toaka ohatran'io ialahy azy. Calme lesy ry zandry azy. Ahoana izay Ratolotra? Sao dia mba tokony haverina androany ary lesy le revintsika tamin'ny zoma iny. Sa ahoana hozy izy ialahy aloha e? Aza manany an'io lesy e. Ny tamin'iny aza nanenenanako. Tsy azoko a. Nanenenana ahoana letsy a? Ka ny lohako fotsiny narary dia ny volako ihany koa no lany tamin'iny fa ny problemako tsy mivaha akory. Boka lesy izay ny amin'iny e. Tena tsy mba hanao an'ireny intsony e. Tsara aloha rehefa tonga saina ohatr'izany lahy. Sady ialahy nge ity tamin'iny tena mamy be mihitsy ry Ka rahalahy. izay mihitsy ange ho ahy e. Izay aloha efa tonga aloha ialahy ty. Ny any lalako mbola lavidavitra ihany e. Izay fa mandra-pihaona dia rahampitso indray izany e. Eny lesy a. Tonga sady koa aty. Eh, mandra-pihaona lesy bainina. Andriamanitra ô, fa iza ireto olona kely manakana ireto? Marina mafy tsy jiolahy ireto. Dia, dia inona no ataoko? Ry zalahy koa ireto mitondra fitaovam-piadiana. Ay, ay, ay! Aza vonoina ahy zalahy fa alay fotsiny izay tianareo alaina aty amiko e. Ka ay ay maty alohako. Vonjeo e! Vonjeo! Fa tsy olona ve io mitarapoka eo amin'ny arabe eo io? Hoe tena olona io. Dia ahoana re ny ataoko e? Andeha hijereko eny io. Sao dia mba fandrika anefa aloha e. Iza mahalala raha misy jiolahy miafina any ambadika any. Nefa aa. Aleo rangahy hanatonana ihany fa izay lalany ihany lalany e. Ary olona maratra be nge ity izany e. Aleo tonga dia akarina ato anaty tôbily haingana dia hoentina any an-trano. Tsy ve nefa ho zakako. Aleo rangahy ezahako ihany a. Tena mavesatra koa izany. Ary aleo velomina ny tôbily dia handeha fa tsy. Allô? Dia ahoana ry ty? Vitan'ny lisany ve le mission? Ay, tena maty a! Rahampitso omeko ny tambin-karaman'ny lisany. Zay fa sûr e! Ate, fa inona ity ty mampime an'lah ty ry setra? An? Efa lasa adala koa nga ialahy ty e, eo ry setra? Tsy lasa adala izany ary papa. Ka inona nefa ny mahafaly an'lah ohatran'io ka? Hum? Ka vitan-dralahy anie ny opération e! Maty Rado. Ate, Rado Rado izy e! Le sipan'i Zeno e! Le bandy miasa ao amintsika iny re ry papa, iny le Rado. Ahoana tsara hoe ty? Le bandy eo amin'ny piquet iny ve zany e? Ie, iny indrindra. Olona fakifakin'olona. Hay ve, tsara ho azy zay ka. Aleo koa lesy maty any fa tsy bandy tsisy fotony tsy. Andry gaga io. Andry herisetra! Dia vitan'lah ve ny namono ny olon-tiako e? Tsy vanona nareo. Eh eh, inona ary ty tsy mahalala fomba ty e? Ary moramora ny vava a. Lasa ianao mandeha any fa tsy tsisy idiranao akory zany resaka zany a. Lasa hoa. Papa a, fa tena ahoana loatra e? Ka manadala ndry tsinona dia tsy maintsy ho novonoina. Hum, maty koa ny sahaza ny olona sahala amin'ireny e. Tena zay mihitsy. Mitady hatory aty amin'ny fandriana éponge aty manko fa leon'ny matory any amin'ny tany any an-tranony any. Dia aleo ampandriana any amin'ny fandriana vato mandrakizay e! Mandria am-piadana lesy ry rado voalavo a! Mbola hanody anareo zaho e! Aa, lasa ianao mandeha any hoa a! Dia fafao koa io ranomaso io fa iny koa ve dia toa manina e! Za gaga mihitsy. Avelaonareo ahy hitomany e! Ranomaso tsy omby karandoha kosa angamba ny an-dry ka. Izany mihitsy le ty e! Ay, marary mafy izany lohako izany marina. Ary aiza izany e? An? Toa eto ambony fandriana mihaja be. Tsy mba tranoko kosa aloha izao e. Dia tranon'iza anefa ity? Efa taitra ianao. Ka efa manahoana izany izao? Andriamanitro ô! Fa izy ity tovovavy tsara tarehy be ity. Tranon'ity izany ity misy ahy ity. Tsy azoko hoe inona moa no ataoko ato? Eh, lasa saina be nge ianao izany e! Efa salama ve hoa ianao? Aa, ny lohako tompoko no somary mbola marary. Fa hono azafady? Hmm? Maninona aty an-tranonao sa tsy tranonao ty? Ianao koa mahasosotra a! Maninona zao no ataonao an'izany tompoko-tompoko izany a? Ny tompontsika ange any an-danitra e! Antsoy fotsiny hoe Rojo dia ampy e! Ka tsy manahirana be ve izany tompoko? Io indray. Tsisy manahirana izany re eo e! Eny ara Rojo a! Fa maninona ato aho za e, hein? Zao an, voalohany indrindra dia tranoko ity. Faharoa kosa dia nentiko aty ianao satria hitako nidaraboka tary amoron-dalana tary. Hitako hoe olona maratra be mila fanampiana ianao dia nentiko aty. Fa hono aho e, inona marina no nahazo anao raha tsy mahadiso? Zany ve ry Rojo? Ah, ah, zay vao tadidiko. Nisy jiolahy namono aho omaly hariva rehefa avy niasa. Zany? Marina, tsy lasan'ireny any daholo ny volako taty. Tena mampalahelo izany. Nefa ange ka ny kara-panondronao sy ny volanao rehetra reo daholo e. Zany ve ry Rojo? Ieko. Dia ahoana koa ary izany? Sa ve hamono ahy fotsiny izany ny tanjon'ireny olona ireny e? Ka inona moa no tokony hamonoany ahy e? Hafahafa izany ry Tena Rojo. hafahafa marina raha izany. Reto aloha ny sakafonao e. Ah, ndray marina. Ianao koa moa dia misahirana ko. Misaotra betsaka Rojo a. Aleo angamba andeha hody amin'izay ry Madirojo a. Za manko efa tsy maninona intsony ko. Sao dia mbola tsy salama akory ary ianao io ko. Tsy aleo ve aloha mba misakafo atoandro vao mody e? Tena efa salama tsara ka. Tsy hoe miavonavona akory fa mba avelao re aho mba hamonjy ny akany keliko raha sitrakao e. Tena miangavy re. Hmm, eny ary e. Tsofina rano ianao raha handeha. Fa mba hafatro aminao fotsiny aho. Hmm. Hoe mitandrema tena. Raha ny fahazoako ny zavatra nahazo anao manko dia hasiparana tsotra izao ireny. Eh, eny re ry Madirojo a. Voaray ny hafatrao. Dia mba mitongava matetika aty fa vonona handray anao foana ange aho e. Aza manadino a. Hmm, tsy manadino anao izany aho ka. Fa le hoe Matetika kosa angamba ohatran'ny tsy mety ko. Ohatray, fa nahoana kosa e? Ka zany ve tsy hanahirana ny olon-tianao e? Tsy ho lazainy fa sipanao raha tonga matetika aty. Enao ty koa mampime e! Tsy manan'olon-tiana zany re a! Ahoana tsara? Zany ko. Enao zao ve tsy manan'olon-tiana? Hum, ohatran'ny tsy mino an'izany kosa ko. Fa za moa maninona? Tovovavy tsara tarehy sady kanto. Tonga amin'ilay fitenenana hoe fanaperana e. Na bika na endrika dia Oh, ao aminao avokoa. Iza no tsy ho babo aminao? Izany ange no ilazako hoe ianao izao ve dia tsy hanan'olon-tiana e? Izy daholo ve izany ry Rado? Tena marina ange izany e. Nefa izaho atsy mbola manan'olon-tiana izany. Eny ara fa Ho avy matetika aty aho izany ko. Eny e, dia mbola mamerina ny fisaorana anao hatrany aho tamin'izay vitanao tamiko. Misaotra indrindra. Tsy voavaliko ny soa vitanao tamiko e. Tsy misy tokony hisaoranao re izany Rado fa le hafatro teo fotsiny no aza adinoina. Zay an? Eny tompoko. Zay fa mandra-peo ny madio rojo. Io indray izy. Mandra-peo na Rado a! Ohatray le aza. Fa maninona ry ty ny tarehan'lah ty ry Rado a? Fa angaha tratra nangala-badin'olona tany le ty a? Aza mba mifanany ihany eo lesy e. Ko maninona ko? Ka vadin'iza no tadiavin'lah ao angalariko? Vadin'lah? Le ty koa lesy mora miakatra. Inona ary ty? Ka i ratsy inona mahasosotra ko? Ny olona raha ve lesy efa maratra ka mbola any an'iny le ty ohatran'izany ihany? Eny e, fa maninona tokoa aloha ialahy io e? Zao kosa aloha asa tanana fa tsy hoe ninjerazera tany a! Nisy inona ry ty a? Nisy nanendaka lesy le tamin'ny zoma hariva avy niasa iny e. Saika maty ange ry ty za a! Kôzy ve ry ty? Dia ahoana? Very daholo izany ny vola tany amin'lah tany? Ka io mihitsy ry ty no mahagaga ahy. Fa ahoana ry ty Rado a? Ny vola taty amiko tsisy voakitika na ny kely aza. Aiza? Zany e! Za ve lesy tsy lainga ry Rado a! Niady tamin'olona tany elah fa tsisy nanendaka izany fa za fotsiny no mody ampiresahan'lah eto. Aiza koa lesy no misy jiolahy hanendaka dia tsy haka ny vola any amin'lah? Ty bandy ty tena mampiresaka fotsiny tsotr'izao. Zany lesy ny marina na ino elah na tsy ino a! Tony ko ngamba tsy mino maty mihitsy raha tsy avy mandevona ko. Eh, sady andao hiditra fa sao dia tara eo indray. Hum, tratran'ny marina indray le ty dia mody miala ilany eo. Sady angaha aloha tsy hividy poakatsaka atao goûter indray ialahy a? Eo indray le tiako raha tsy zaza kely izy kinana poakatsaka. Eo lahy fa andeha hiditra fa tsy. Eny hoa e! Ah, Ory aty setra. Avela aty aloha. Ahoana izay ry papa? Ary ohatran'ny tezitra be anie papa izany e. Fa misy inona? Hum, tena tezitra amin'lah mihitsy ka. Fa maninona? Jereo anie ny zavatra nataon'lah ry setra e. Aiza koa izao izay rado maty eo ka, aiza? Maninona? Io mbola miasa io ary izy ko. Sa tsy io zany rado zany fa olon-kafa e, an? Ahoana tsara? Io e! Tsy maty hoe rado? Eny hoa, fa tsy hitan'lah ve izy miasa eo io e? Sa tsy io zany e? Tsy io. Eny tokoa. Asa ny lako. Tena izy io. Hum. Fa ahoana koa ary zany? Fa ahoana ahoana ny lahy inona e? Tsy maty akory zany le radondozy ty. Tsy hamelako rangahy io raha tsy maty ah. Ary aloha tsoko ry zalahy. Hum, hum, hum. Andraso aloha setra. Aza antsoina aloha ry zalahy fa hitako ny anaovana an'io e. Hoe ahoana ry papa? Eo aloha lahy anaovako azy e. Andraso eo aloha fa ho eny amin'ny eny aho aloha. Eny ary. Manao ahoana ry se Rado a? Andriamatoa Tale, salama tompoko fa misaotra. Ianao manao ahoana? Ah, salama ka. Fa azafady a, zao aloha e. Ajanony aloha io asanao io a, fa ataovy ity asa ity fa maika be nefa tsisy manao mihitsy. Ah, azafady indrindra tompoko. Sao dia mba afaka omena olona iray efa mahay an'io aho mba hampianatra ahy fa na hoe vetivety fotsiny aza fa za manko mbola tsy mahay an'io mihitsy ka. Io ve dia tsy hainao e? A? Zavatra tsotra kely io. Tsy mila mpampianatra izany ianao raha tena machiniste fa hainao io e. Sady ny olona koa izao mbola sahirana daholo e. Tsisy afaka ny hampianatra anao izany eo fa ataovy izay ahaizanao azy eo e. Eny ara tompoko. Ah, izay. 50 isa isaky ny adiny iray no tokony ho vitanao eo. Sao dia tsy mety kosa izany Andriamatoa Tale a? Fa inona ny anao miheno e? Za anie zao vao manao an'ity asa ity e. Sao dia mba tsy ho tratrako re izany e? Tsy manan-tsafidy ianao fa tsy maintsy manaiky an'izany e. Na rehefa tsy anao anao dia mandehana tonga dia mody. Ao ara tompoko fa tsy maninona e. Ao fa ataoko. Marina raha tsy manavia be aho ty azy ty. Manao zavatra tsy mahazatra tokoa moa ka tsy aviviako. Ampio aho Tompo malala. Andriamanitra ô! Loza fa tapaka le fanjaitra tamin'le machine. Dia inona no ataoko? Fa misy inona l'ty Rado a? Loza lesy fa tapaka ity fanjaitra ity a. Zany ve l'ty? Dia ahoana ity zany ny anaovana an'io a? Eh, fa inona mampiady hevitra anareo mirahalahy eo ka? Misy tsy milamina angaha a? Ah, tsy izany tompoko fa... Fa inona? Tapaka ange le fanjaitra tamin'ity machine ity e. Maninona tsara? Hay! Zao Rado a! Raha ohatran'izany ataonao izany foana no ataonao ato a, dia angamba ho tapitra ho simba daholo ny machine ato. Ka noho izany a, dia tsy afaka ny hitazona anao intsony izay fa voatery handroaka anao. Ah? Ah, izany ka! Mamindra fo amiko re tompoko. Ah, ah oa. Avelao aho hiasa ihany fa tsy hanao ohatran'io intsony aho e. Ah, ah oa, miala tsiny e. Tsy mila olona dondrona ato. Ah, ndray. Eny ary e. Tsy maninona fa aleo handeha. Nefa miangavy aho azafady mba omeo ahy ary ny ambin'ny karamako any raha sitrakao e. Hay, he, omeko raha izay vola kely iny e. Dia makanesa aty amin'ny biraoko anao fa omeko anao ny volanao. Sady maka ny dossier anao koa anao amin'izay e. Eny ara tompoko. Tsy nanaiky ny fandaminana mihitsy moa izany Andriamatoa Tale fa tonga dia nandroaka avy hatrany ihany e. Ah, dia ho aiza indray izany izaho zoko? Aiza indray no hahita asa hivelomana? Sady raha tsy mahita asa amin'izao aho dia tsy haiko intsony izay hiafarako. Voalohany aloha tsy maintsy ho voaroaka ny tompon-trano satria tsy hahavoaloa ny hofan-tranony. Faharoa, aiza indray no ahitako sakafo hohanina isan'andro? Hmm, fa inona ary ity mahazo aty? Efa ratsy vitana ve sa inona mihitsy e? Mbola kely aho dia efa maty ny ray aman-dreniko. Za irery ihany nefa mba hany zanak'izy ireo. Nenitoa mba nitaiza ahy. Niraisiny ohatran'ny zanany aho. Nampianariny tsara ka vao afaka baka nefa dia noroahan'ny nenitoa niala tao aminy fa hoe efa be hono izay vitan'izay. Eny e, marina aloha ny azy. Efa be tokoa izay vitan'izay. Hmm, misaotra azy aloha fa raha tsy teo izy tsy nanana baka ka. Ndry, za zany ity no tonga amin'ilay fitenenan-dry zareo vahiny hoe orphelin, kamboty tsy manana an'iza n'iza. Manahoana Rado? Eh, oay, manahoana Madirojo? Fa toa taitra be ianao, sady lasa saina be. Fa misy inona? Ah, tsisy nininona ka, variana kely fotsiny aho. Tena misy olana mihitsy nefa ny fahitako anao izao. Tsy manaiky aho raha tsy lazainao aminy mahazo anao an. Efa hoe tsy misy nininona aho fa madio koa izany. Rato a! Nefa anie ny endrikao hitako toa tena malahelo be e! Maninona izao raha mba lazainao amiko ny alahelonao? Za anie efa namanao e! Ao moa re mba lazao ry Rado a! Sady za anie mety mba hahita vahaolana ihany e! Afaka manampy anao tsara aho. Ka maninona tokoa moa raha lazaiko eo amin'ny rojo izay manjo ahy e? Izy rahateo efa nolazaiko namana ihany ko. O rangahy lazaiko azy fa tsy maninona. Sady mba mety ho maivamaivana ihany ny alaheloko amin'izay ko. Rado ô, miandry anao ange za e. Ay, ao fa tantaraiko anao ary e. Alefao ary e. Nefa aoka mba ho antsika sy ianao ihany ity resaka ity e. Eny re a. Aza lazaina na amin'iza na amin'iza fa momba ny fiainako manokana mihitsy mantsy izy ity. Matokia ahy ianao fa olona matotra ange za e. Mahatana tsiambaratelo tsara. Lazao ary fa mihaino anao aho e. Ka zao ary e. Dia toy izay ilay tantara ry Maderojo. Mitady tsy hitako intsony ny lalako ombana. Izaho efa kamboty ray sy reny. Tsy manana rahalahy na anabavy mba Izay re a. hitarainana. Izao koa nefa mbola voaroaka tamin'ny asa indray. Nefa anie izaho dia mba efa nanao ny tsara sy ny marina ihany teo amin'ny fiainana e. Nefa anie jereo e, tsy mety afak'olana mihitsy. Zao ve le hoe ratsy vitana? Tsy kosa Rado a! Tsy ratsy vitana izany ianao fa izao ny lalana voasoritra ho diavinao. Mila manana faharetana sy finoana fotsiny ianao. Ka mafy ange izao e. Eny e! Ekeko hoe mafy tokoa izao manjo anao izao. Nefa aza manaiky ho resy sy miady ohatr'izao ianao. Ka inona nefa no ataoko ozy ianao e? Izao an, tsy misy vahaolana raha mety aminao. Hoe ahoana? Mety aminao ve raha miverina mianatra ianao ka? Ah? Ie. Hiverina hianatra? Eny oa. Amin'ny fomba ahoana moa no hahatanteraka an'izany e? Za zay tsy kitay tsy vary maina e. Eny tsy vary soa akory ary. Sady za koa tsy manam-bola ianaran'izany intsony e. Raha ny faniriako hatramin'izay dia hanohy ny fianarana eny amin'ny oniversite mihitsy saingy tsy tanteraka izany. Mba fanirian'ny jamba ihany nge nahitakitana eny amin'ny lanitra e. Ny fanirian'ny moana ihany koa na hikalo an-danonana. Ary mba faniriako koa izany ho tafita izany. Saingy tsy tratra fa ratsy vitana. Rado a! Aza miteny an'izany ratsy vitana izany hoa ianao. Ka tsara kosa ary ve izany hozy ianao e? Izao Rado a! Raha mazoto ianao an, dia miverina mianatra fa etoako ny ilainao rehetra amin'izany. Ny droit sy ny sisa rehetra e! Eny fa na ny sakafonao aza. Ahoana? Sao dia mba tsy mety izany ry Madirojo a! Dia ianao indray ve no hisahirana amiko e? Ny vitanao tamiko aza anie mbola tsy voavaliko akory e! Dia mbola ampiana an'izany indray e! Hum, sao dia mba tsy mety re? Tena mety ka! Vonona ny hanampy anao. Dia ahoana izany ny hofan-tranoko ka? Za ange ka manofa trano e! Tsy olana izany fa any amiko ianao no mipetraka e! Madirojo a! Tsy hitako izay havaly anao. Misaotra betsaka. Le Andriamanitra anie hamaly an'izay vitanao tamiko sy izay mbola ho ataonao amiko. Telo taona sahady tokoa moa izay nipetrahako tao Morojo a. Telo taona nahitako ny tena atao hoe fahasambarana. Zao aho zao efa manana licence. Sady mianatra aho zao no miasa. Raha tsisy an'i Rojo aloha dia tsy haiko intsony izay niafarako e. Isaorana be dia be izy tamin'izay rehetra vitany tamiko. Tsy voavaliko ny soa rehetra nataony tamiko. Rojo a. Nahoana tokoa moa ianao no nahavoa tena nanampy ahy e? Eny fa nahafoinao hatramin'ny fianakavianao mihitsy aza. Niteraka olana be teo amin'ny Rojo sy ny fianakaviany mantsy ny fisiako tao an-tranony. Hmm, vitsy ny olona toa anao Rojo. Oay, fa tsy raty ve ity mifanena amiko ity? Ie, tena izy tokoa ity. Ary variana be ne izy izany e. Hay ve tsy maty akory izy? Za efa nalahelo be mihitsy hoe maty izy. Ary aleo aloha mody arahabaina fa tsy. Manahoana Rado? Ah, ah, fa toy sy heno. Hmm, salama tsara fa ianao manao ahoana? Salama tsara koa fa misaotra. Tena faly be aleha tsy Rado mahita anao ah. Firy izao ny ankizy? Zany ve? Hum, za koa aloha faly mahita anao e. Ny ankizy indray tsy mbola misy ka. Ny reniny aza ve mbola tsy misy dia maika vao hoe ny ankiziko. Zany e. Sahala ihany anie izany tsika roa e. Ka ahoana? Tsy aleo ve lesy averina ny taloha? An? Taloha ahoana aloha fa tsy azoko e? Le fiarahantsika taloha reniko. Sa ianao tsy tia intsony? Za anie Rado mbola tena tia anao e. Hum, se heno a. Fa tsy ianao ihany ve niteny tamiko hoe raharahan'ny fianakavianareo ny fiarahantsika e? Ka tohizanao nahoana indray arako? Ka mbola tena tiako ianao Rado a. Tsy mety haiko ny manadino anao. Za aza ange nalahelo be tamin'ny naheno hoe maty ianao e. Otry, fa maty ahoana ry Seny fa tsy azoko a, hein? Iza indray no nanely tsaho an'izany? Ka ianao le hoe nisy namono indray aliriko. Nalaza be anie hoe maty ianao e. Papa Setra niteny an'izany tamiko. An? Setra? Ie. Setra zanak'i Rafaly ve? Ie, Setra anie anadahiko e, dia. Dia i Rafaly ny dadanao? Ie. Hay ve izany izy ity e? Dia miala tsiny ary Seno aloha fa tsy hiresaka aminao intsony aho. Hay ve le tsy vanona ireny ny dadanao sy ny anadahinao? Andray kosa Rado. Andraindray ahoana e, ha? Namotika ny fainako ireny ka tsy hiditra fianakaviana ireny mihitsy aho. Mazava? Sa maizina, ha? Ary eo ianao fa lasa. Rado a! Rado! Verena moa e! Lasa ihany izy. Rado, vao mainka lasa bogosy be izy, tsy tanako mihitsy ny fihetseham-poko teo nahita azy. Nahavita nilaza mihitsy ary aho hoe mbola tsy azy. Nefa izaho tsy efa manana fofombady. Izaho koa mino f'efa manana fofombady iny. Sery fitiavana e. Oay, fa inona izany? Ah, hoe jereko. Andriamanitro, loza ity, Neny! Neny io mitaraboka be eo ambanin'ny tohatra io. Neny ah, Neny! Fa maninona Neny? Oay, toa sady tsy miteny fa mivandravandra be fotsiny. Ary tena mandora be. Neny ah! Neny! Neny hoa! Neny! Ah, fa misy inona feno ah? Ndre. Ary inona mampitomany an-dry ato? Heno ah, fa misy inona ry Zeno ah? Fa, fa maninona ianao Rafara? Ah, nenjera be teo amin'ny tohatra teo anie Neny dia io maratra be io e. Neny! Neny! Neny hoa! Ah, ah, fa maninona? Ao e, misy aksa ianao jereko azy e. Rafara, Rafara, fa, fa maninona ianao e? Ianao koa anefa tenenina tsy hiala eo ambony fandrina eo fa dia hoe atsorasora misy zavatra ilainao e. Neny hoa! Mbola môlamôla mitsangana irery tao ndraiky zao ianao zao inona ity mahazo anao ity? Zao ianao lasa maratra fotsiny amin'ny hadalanao ihany. Efa hita fa olona tsy salama mbola manao mitsangan-drery eo ihany. Sy ramatoa tsy. Papa, aza latsalatsaina ohatr'izany izy fa ndao entina any amin'ny dokotera aloha e. Andraso aloha e. Eh eh. Dia maizina isika mionona e, tsisy hevitra intsony io. Tara loatra e, efa maty io. Ahoana hoe ry papa? Maty hoe? Ah, tsy ry neny ah. Aza mbola ilaozanao zay e. Mbola mila anao zay ry neny ah. Ok izay ry bavy a. Tsy namantsika intsony izy. Efa niala nenina nitsabo azy koa anie isika. Eh, izay mihitsy akia ry Seno a. Fa zao resy aloha setra. Ah? Ah, miantsoa lahy dokotera hijery azy a, dia avy eo lahy mikarakara ferapara. Azonao ve izany e? Eny ary papa. Ah, dia zao koa a. Hmm? Rehefa manao an'le ferapara ialahy a, dia asio soratra hoe tsisy fiaretatory a. Amin'izay mba tsisy an'ireny jilahamboto ireny tonga miandry faty ato. Ireny manko le mody mitangorongorona fa mandany ny kafen'olona fotsiny. Sady ny kopy koa lesy tsy hisotroan'izao body sy adala rehetra izao a. Tsy hay ireny na maimbo vava na inona ny ataon'ireny aty. Fy. Eny re ry papa. Ohatray, eh, rado marina, manaona ry ty e? Oay, tolotra, eh, salama lesy ary ialahy ahoana? Eh, torak'izany koa ny aty fa tsy mizesta aloha e. Ela be lesy elah zany tsy hitako. Taiza foana aloha elah ty ry Rado a? Eh, teo ihany lesy fa kely dia tsy hitan'ny olona. Sy le tiako lesy mampime. Fa zao tokoa lesy a. Hmm, hoe ahoana ozy elah? Ah, maty ange ity ny vadin-dRafaly tale amin'ny orinasanay e. Maty tamin'ny maraina. Aiza? Eny. Fa naninona ity? Efa narary efa ela tao an-tranony tonga ilay ramatoa vadiny iny. Dia mety izay angamba no nahafaty azy. Izany ve lesy ry Tolotra? Hum, mampalahelo izany. Eh. Maty izany ilay maman-dry Seheno. Eh, mahereza akia ry Seheno. Ka ah, zao lesy e. Hmm? Andeha hamangy any aho zao ka sao dia mba hiaraka amiko ialahy. Sady za irery ve lesy no amiko? Dia ahoana re izany e? Ah, andao moa lesy ry Rado mba miaraka amitsika sy ialahy. Eny arako. Noho ialahy dia andeha hiaraka amin'ilay ihany fa raha ireny zavatra nataon'i Rafaly ahy ireny aloha dia tsy ho any mihitsy aho e. Mbola averiko ihany fa noho ialahy dia andeha ihany aho. Eh, misaotra betsaka lesy Rado a. Tena namana tokoa ialahy. Dia izao ary e. Hmm? Ah, za no miteny a. Dia ialahy no manolotra ny valopy. Sa tsy mety izany hozy izy ialahy? Mety lesy izany e. No akando ary andeha. Eh, ndao ary e. Hmm, efa vita lesy ny famangiana iny ry Tolotra fa aleo aloha mibandy andeha amin'izay. Aza mbola mandeha lesy aloha fa aleo mba mody mijanonjanona kely vetivety a. Sao dia mba mila fanampiana ry zareo ato ohatra. Ohatran'ny mbola tsisy fianakaviana mihitsy nge tato raha ny fahitako azy teo e. Eny ray arako. Eh, eh. Fa mbola misy inona mijanona eto nareo ka? Misy blème sa an? Eh, tsy izany tale fa. Fa ahoana e, fa ahoana? Tsy hitanareo angaha ilay soratra ao amin'ny ferapara ao hoe tsy misy faire tatory? Sa tsy mahay mamaky teny nareo e? Tsy mahay mamaky teny a? Sa kosa hein, zay vao fantatro a! Mitilitily ny manodidina hoe aiza ny lalana hidirana ato mba hamakianareo ny tranoko? Hein, efa haiko anie ny fombanareo mafiady tony fa manararaopaty fotsiny e! Mody hoe hamangina hiandry faty nefa mitilitily izay entina hangalarina ao an-tranon'ilay tompom-pahoriana. Haiko anie izany e! Ss! Ah, ndray kosa izany mba vavanao tompoko. Ah, izany no izy e! Tsy mpanao an'izany velively izay fa saika hanontany hoe sendra mila fanampiana nareo izay mihitsy ka. He, fanampiana? Izay indray ve no hila fanampiana any aminareo? Fa nareo ve efa mitapy sa efa lasa adala e? Mirediredy. Izay le ty tsy mila fanampiana na avy aiza na avy aiza na amin'ny olona iza na amin'ny olona izany e. Matoa izay tsy niantso fianakaviana na ao anaty fahoriana toy izao aza dia tsy mila fanampiana izany. Mazava amin'laisany ve e? Eny ary fa Ah, mazava lasa izany mandeha any tale a. amin'izay fa sao dia antsoiko amin'i Boby eo, ah, lasa hoa. Ah, andao lesy ry Tolotra hiala eto fa sao dia roviko loatra eto ka. Sady toa lava nify be le alika io ko. Andao tokoa letsy raha izany ka. Lasa mihitsy koa mandeha any e. Sady tsisy ilaivana an'laisany koa. Famangiana nomeny laisany teo aza tsy hay na 2000 na latsak'izay akory ko. Andao lesy andeha fa ohatra mampime be koa ty razoky be miketrona tarehy ty ko. Mba olona mivavaka ihany fa mihatsara velatsihy. Inona hoe izany vavan'lah? Inona no idiran'lah amin'izany e? Hay mihatsara velatsihy ry tena mihatsara velagony tsy raharahan'lah izany e. Aa, tsy niteny ange aho fa nikohaka taoko. Elah tiako lesy mampime tsy. Bobby! Bobby a! Bobby! Elao ity fa rora-paraky e! Andao hiala, andao hiala. Tonga dia M any koa e! M ahoana koa izany e? Tonga dia hiala e! Ah, setra! Avy iny ialahy azafady e! Ahoana izay ry papa? Ah, zao letsy e. Hmm? Tsy maintsy makany am-piasana aloha izao handamina zavatra kely ihany e. Zao ve? Eh, eny oa. Efa amin'ny enina sasany hariva anie izao andro izao ry papa e. Hum. Tsy alao ve rahampitso maraina ianao vao makany e? Ka tsy mety lesy fa tsy maintsy mandeha any aho izao a. Rahampitso izany aho efa tsy tokony hiala eto mihitsy. Tsy maintsy mandeha aloha izao e. Dia aza mihetsika eo mihitsy ialahy a. Seny koa mantsy natory eo amin'ny efitranony eo fa reraka be hono izy ko. Dia ialahy izany mba mijerijery ny razana eo fa izay lesy aloha fa lasa a. Eny ary e. Aza ela fotsiny papa fa mangina rery eto aho. Eny hoa, efa lasa e. Za rery iza izany no entiko. Tokony mbola tsy noroahan'i papa koa anie Rasoa e. Amin'izay mba nisy namana miandry an'i Neny eto. Noroahan'i papa mantsy Rasoa tamin'ny maraina ihany fa hoe tsy manao tsara ny asany hono. Ato koa ity tsisy mpiambina fa tsisy tamana daholo noho ny toetran'i papa masiaka loatra. Ny fianakaviana moa dia tsisy navelan'ny mpampanaka aty na dia iray aza. Ah! Sarotra iraisa-monina ihany rangahy papa reny ka. Ary aleo aloha hifoka sigara kely fa tsy. Ah! Ohatray ilay asa. Tsisy sigara intsony kay aty ko. Nefa za zany te hifoka sigara be mihitsy. Hum. Aleo rangahy mivoaka mividy any ivelany any. Sady izao vao amin'ny fito latsaka. Ee, mbola misy mpivarotra tsara any izao. Hidiana tsara fotsiny ity salle misy an'i Neny ity dia lasa aho. Sady za any vetivety fotsiny no any e. Oay, ary inona kosa manaitra tampoka teo izany? Sao tapaka ny torimasoko marina. Ary aleo miarina dia mankany amin'ny salle misy an'i Neny fa mety any izao Papa sy Setra. Ary inona koa ary io hazavana be eo ivelany io? Ndraso e! Andriamanitra ô! Loza ity marina! Fa inona ity zavatra hita masoko ity? May ilay trano misy fatin'i Neny! Fa inona no mahatonga an'izao e? Andro miditra ve e? Vonjeo re olona! Loza! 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 Loza ity! Ah! Vonjeo re re olona fa may ny fatin'ny neninay ah! Tsy heno ah! Fa inona no nahatonga an'izao e? Za ndray ve ny anontanian'lah an'izany e? Za ange mba natory kely teo e! Fa taiza elah ary aiza koa papa? Ah, ah. Aleo aloha hiantso mpamonjy voina e! Avy eo tohizana ny resatsika. Olé ty ry Rado a! Ah! Tantara be nge ty no nanjo an'i Rafaly e! Ah! Rafaly iza aloha ty resahan'lah ty e? Dia tantara be ahoana? I talehanay lesy a, i dadan'i Setra a! Talehan'ny lisany? Fa ahoana lty? Ary mba asio fanajana ihany lesy fa talehan'ny lisany ve dia antsoin'lah amin'ny anarany? Ka hitan'lah ve aloha e? Ah, ka tsy hitako aloha izany ko. Le tiako lesy zany sy. Eny e! Tsy hitan'lah zany fa zao le izy e. Hmm? May tsisy niraisina intsony ange lty ny nofo mangatsiaka ny vadin'ny tale e. Ah, maninona tsara hoe ry Tolotra? Fa may ahoana? Zany e. Ka navelan-dry zareo irery tao amin'ny salle be nisy azy iny hono le razana alina e. Teo akaikin'le razana anefa nisy labozia nirehitra. Dia mety hoe nianjera tany amin'le razana angamba le labozia dia avy eo may. Dia avy eo nihitatra tamin'le latabatra ny afo. Nahazo an'ireo seza rehetra tao anatin'ilay salle hitantsika ireny. Dia may tanteraka ange ity le salle e. Le razana aza moa rehefa maty ny afo ka nojerena dia may tsisy nahafantarana azy intsony ange ity e. Hum, loza ange ity izany e. Grave hoa. Andro miditra ve izany sa valiny nataon'ireo? Dia tsy hay intsony lesy ry Rado a. Ah, aleo ihany lesy manao ny tsara sy manao ny marina. Sa ahoana hozy ialahy? Ah, tena marina lesy izany Rado a. Tena izay mihitsy. Rado a, mifohaza amin'izay sakafo fa sao dia mangatsiaka be eo indray nge izy e. Oay, malalako marina. Fa angaha dia nentina aty mihitsy ny sakafo marainako e. Ianao koa dia efa misahirana ko. Nentiko aty mihitsy ko. Amin'izay ianao vao avy misakafo dia afaka miverina matory indray avy eo. Fantatro mantsy fa reraka be ianao io izao e. Ary tsy maintsy misahirana aminao aho fa vadiko ange ianao e. Misaotra akia vady malalako a. Tena sambatra mihitsy aho manana anao. Za koa nge sambatra manana an'lah e. Fa rehefa laninao ny sakafonao dia apetraho eo ambony latabatra eo fotsiny ireo fitaovana ireo fa alaiko avy eo an. Andeha handray an'izany telefaonina izany aho aloha fa mazotoa ianao. Eny ary e, dia misaotra. Hum, dia lasa mpivady tokoa moa izany za sy Rojo. Ny ela tokoa maharay ny roa. Iza no nanam-po hoe ho lasa mpivady zaiko? Izao na ireo fianakavian'i Rojo nanaratsy aza lasa nanaja be ahy. Za koa moa izao efa nahazo asa tsara sady ambony dia tian'izy ireo ko. Ireo fianakavian'i Rojo ireo manko manan-karem-be daholo ka izay no tsy mba nitiavan'izy ireo ahy. Satria za kamboty no sady mahantra. Efa fomban'ny olona manan-karena tokoa ve izany toe-tsaina izany e? Manao havana raha misy patsa. Fa tsy hay fotsiny hoe patsa kely sa patsa be? Za koa ty toa mampimeko. Fa soa aloha fa nandalo an'ireny sedra ireny aho mba nahitako lesona be dia be e. Ah, setra. Hmm? Avy vetivety ialahy aloha aty e. Ahoana izay ry papa? Ah, zao an. Hmm? Ndeha ho any Mahajanga lesy amin'ity herinandro ity a. Misy vazaha zay manko hanao fifanarahana ara-barotra amintsika e. Ay. Dia any zay no hoe resaka. Vola be ho antsika izany fa za matahotra ialahy e. Tsara kosa izany ry papa. Mhm. Hiditra indray izany ny volako. Izany anie ho ahy e. Ka izao e. Hmm? Ialahy izany izao a no mandimby ahy ao am-piasana aho mandritra ny fotoana tsy maha eo ahy. Dia izao a. Ie. Aza mitsitsitsy an'ireo mpiasa ireo mihitsy ialahy. Raha vao misy miseho milay na miseho mafy loha, tonga dia roay. Raha ray ity miala betsaka manontany toerana, azonao ve izany e? Azoko ka. Olona be dia be mitady asa eraky ny tanàna ireo lesiko. Antsika ny orinasa dia izay tiantsika atao ihany io. Izay tsy mahazaka ity miala. Ah, sa ahoana hozy ialahy e? Marina mihitsy izany ry papa. Mhm. Dia ahoana tokoa moa izany ry papa no hanenjehantsika an'ireo asa be dia be ireo? Sao dia mba tokony mampiditra mpiasa vaovao ihany tsika? Ah, izay indray ialahy izay. Tsy mila mampiditra mpiasa vaovao izany lesy a. Ireo ao ireo ihany no ampiasaina. Izao fotsiny anaovana azy e. Hmm? Asaivo miasa 7 sur 7 ireo an. Dia ataovy miditra amin'ny 6 ora maraina dia ampiravao amin'ny 9 ora alina. Ao an. Ah. Izany hoe ny adiny 8 isan'andro ihany izany no anaovantsika vola. Dia ny sabotsy tsy mikaonty ohatran'ny mahazatra ihany e. Ah, ny alahady indray an, atao 500 ariary isaky ny adiny iray. Ny alahady ihany izany zareo no manana supplémentaire e. Mazava amin'lah ve izany e? Mazava tsara ohatran'ny volana eny amin'ny lanitra izany ry papa a! Dia tsy maintsy hanao lettre de démission ihany izany ko. Efa tena tsy rariny mihitsy kosa aloha ny fanangbakana ato amin'ity orinasa ity ka. Zao na ny miditra any am-piangonana aza tsisy intsony satria miasa foana na alahady aza. Aminy koa mbola miravy amin'ny 9 ora alina. Ny karama nefa tsy araka izany akory. Hmm. Tsaroako ohatran'ny tena reraka mihitsy ny vatako manontolo izany ko. Ny pataloha anaovana azy ity lasa malalaka be. Azon'ny hena ny feko. Ah, raha amin'izao no mitody angamba hisara-bady mihitsy ka. Eh, ny ankizy moa dia efa mitady tsy hahatadidy ny endriko intsony satria miala maraina mbola matory ry zareo. Mody indray ny hariva dia efa matory koa ry zareo. Hum. Tena aleo mitady hevitra hafa fa tsy lasa ity ka. Hum, henjana ity marina mafy. Rojo a. Hmm? Azafady kely ange ianao e. Ahoana akia izay ry fady malalako a? Hmm, izao akia. Misy namako izay no miasa ao amin'ilay orinasa niasako taloha. Eh, Tolotra no anarany. Hmm, dia hoe maninona moa? Ka leo be an'ilay fanambakana ao am-piasana hono izy dia hiala ao e. Dia niteny tamiko izy hoe sao dia mba mahita asa ho azy hono e. Dia mieritreritra aho hoe maninona moa raha ampidirina ao aminareo izy ka. Izy manko no nampiditra ato amin-dry zareo tamin'ny za taloha tsy niasa ireny. Hum. Asaivo mankaty ary izy hiresaka tsara amiko dia hita eo ny hanaovana azy e. Hum, eny ary e. Ao fa antsoiko izy dia asaina mankaty. Fa zao tokoa. Hum. Sao dia tokony hisafo any amin'ny dokotera amin'izay ianao androany e. Ay, marina tokoa k'izany izany a. Fa firy volana tokoa moa izao io kibonao io? Efa 3 volana. Izany koa ve dia tsy hainao e? Haiko tsara izany ka. Tiana indray aho raha mbola anatsafanao ahy eo. Eh, ka ianao tsinona tsy hita kibo mihitsy ko. Efa ho telo volana ve rangahy dia mbola kely ohatran'izao foana ko. Eh, sa ianao manafina kibo? Mm. Matiko eo ianao an! Manafina kibo ahoana koa? Vazivazy re izany fa aza atao mahatezitra. Zahay dia tezitra be ery ianao. Mm, ianao kosa. Mm, miomàna dia ndao tsika handeha fa tsy. Ianao tsy hina mahasosotra ko. Za tsy handeha. Mhm. Eh, mifona akia. Fa tsy hanao an'izany intsony aho e. Izany an. Miomàna ho aho dia ndao handeha. Ao ary aloha asiana bisou kely e. Ahoana akia ry bavy e? Ça va ve ndry? Ça va ka. Ary mba sambasamba anie elah za mba miditra maraina tato amiko tato e. Fa misy inona? Hum, fa angaha moa dia voatery hoe izinona foana vao mba mangy an-dry ety vao maraina ohatran'izao? Dry koa izany e! Saika hanontany an-dry aho hoe... Hoe... Hoe efa manana olon-tiana ve ndry izao? Elah ty tena mampiomehy anah mihitsy ka. Inona koa izao no mahaliana an'lah amin'izany? Ay, sehany koa izany. Mba tiako ho fantatra fotsiny re. Ay, ny valin-teniko? Hmm? Tsia. Mbola tsy manana fa shh. Aleo mihitsy aloha amin'izao lesy ah. Aleo vita mihitsy ny fianarako vao miroso amin'izany indray aho. Tsara kosa izany ko. Izao mantsy akia. Hmm? Misy an'izay hoe lahy izay ihany. Bandy akamako io a. Sady beau gosse izany no be sosy. Niteny tamiko lery hoe tian-dry hono izy. Sady tiako koa raha nareo no mivady fa tsy ireny fakifakin'olona ireny e. Setra a! F'elah ve adala e! Fa angaha za tsy mba manana ny safidiko no elah no hitady vady ho anah? Sady raha tena lehilahy koa izany naman'lah izany a! Maninona raha izy izao no miresaka amiko fa tsy manafatra fakitera ohatran'lah ohatran'izao? Sa pelaka izany naman'lah izany? Ry bavy koa izany dia mora tezitra a! Avelao any izany resaka izany fa izao e! Efa niantso aho papa. Efa any an-dalana hody hono izy izao. Efa fantatro izany e! Ary lasa koa ialahy mandeha any fa manakorotan-tsaina vao maraina fotsiny tso. Sao lasa marary hatramin'ny lohako. Aleo ary aho handeha e! Fa saintsaino ihany akia ilay resako teo ah! Mety hahasoa an-dry anie izany e! Aza miafy-tandrify akia fa sao ho toy ny ana-tsy nahalavitr'olona ka antsy am-pijoroana ah! Tsisy irarahiako an'izany e! Zay fa lasa. Lasa mihitsy mandeha any. Mahafinaritra mihitsy rangahy ny fiainana he! Aiza ko? Ananako daholo na vola na orinasa na trano na fiara he! Harena anie izany e! Hehehehe! Ny voninahitra sy laza moa efa tsy lazaina intsony fa manaraka ho azy e! Tsy misy mahory intsony na kely aza! Tena mamy ny miaina e! Fa za kosa aloha tsy nanan-karena ohatran'izao raha nandeha tamin'ny fahamarinana a! Izao harenako rehetra izao an dia azoko avy amin'ny fifanarahana tamin'ny demony daholo. Mila manao sorona, mila rà latsaka. Olona tsy efa ho latsaky ny 20 isa izao no efa novonoiko tambin'izao harenako rehetra izao. Tsy misy olona manan-karena amin'ny fahamarinana izany koa anie izy. Andriamanitra angaha handatsaka volamena avy any an-danitra any ho anà ka? Io ny volamena ho an'lah fa hitako hoe mpanao ny marina lah. Grâce Andriamanitra tsisy mieritreritra izy ko. Ese nofy anie izany e. Ohatra anie ty fa fa ary ahoana ary izany to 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 tsy mahazo anie izany firainiko izany e. Ne nefa ry efa misy camion be mijanona eo aloha io. Ho aiza ty? Ahoana ary izany loza ty fa hidona amin'ity camion ity ny fiarako marina. Aa. Aleo tonga dia avela eny amin'ny sisin'ny arabe ery rangahy, aleo avia ihany ity a! Oay lavaka be, oay vonjeo, maty aho! Maty ô! ry papa. Dia maty tokoa mantsy ianao. Papa, miverena moa fa aza ilaozanao izahay e. Iza indray ny hantahantahako raha tsy eo intsony ianao. Neny anie efa tsy eo intsony. Indrisy ry papa. Nahoana tokoa izay mianadahy no navelanao sy neny indray ireto e? Ka mbola sahady ve izay satria tsy eo intsony nareo? Sambany ihany mba nahita ny setra vodin-dranomaso ohatran'izao. Tamin'ny maty azy izy tsy mba nanao ohatran'izao. Ary aleo aloha tambatambasana ka. Aoka izay ilay setra. Aza milofika be ohatran'izao elah fa lalam-piainana tsy maintsy tiavintsika izao. Seno. Maty papa. Tsy very isika. Fa very ahoana koa e? Elah ve tsy lehilahy e? Courage lesy a. Very isika satria tsy eo intsony papa sy neny. Heverindry fa iraharahantsika angaha moa ireo havantsika ireo e? Reny ary ny zavatra nataon'ny papa azy ireo ko. Nanambanimbaniny sy nahilikiliny. Mety efa tofoka amintsika ireo izao. Diso lesy izany eritreritra elah izany a. Papa no nanary tena fa ireo tsy mba nanary antsika izany mihitsy. Ndao, sangany elah fa ndeha hilaza an'izao fahoriana izao amin'ny havantsika ireo aho fa tsy hanary antsika izany ireo. Eny ary. Andao. Ah, izy mivady marina, manao ahoana nareo? Manao ahoana Tolotra? Ah, Tolotra marina. Salama lesy. Lehilahy manao ahoana ka? Ah, salama koa lesy ny aty. Ary eh, ho aiza aloha nareo izany? Ohatray. Andeha handevina ny talehan'ny lisany lesy f'elah koa aza manany an'io a. Fa angaha lah tsy handeha? Hum, za tsy handeha any ka. Fa nahoana kosa ka? Fa inona ny antony? Hum, leo ary madama, tena marina e. Mafy ange ny nampitondrain'iny lehilahy iny anay e. Aleo tonga dia tsy mankany fa eh, tsy mety amiko ilay mihatsara velatsihy e. Ny ahy rehefa tsy tiako dia tsy tiako hatramin'ny farany mihitsy. Aza mba manamafy fo ohatran'izany lesy a. Eny ho'ako. Tsika ange tsy miady amam-paty e. Ze tsy miady hono olom-body fa ze to fo ange mpamosavy e. Rado a! Ireny ange le manantena tsy ho tratry ny aloka ry ty ka zao tratry ny aloka koa e! Marina ihany zany le ireny hoe hoentinao aiza ny harenako hum! Zao ny harenan-dRafaly angaha zao nahatana an'i Henikory? Sa voavidin'ny vola ny lanitra? Le ty kosa lesy de mahay vava. Ah ka marina lesy zany Rado a! Hum, aleo zany zay andeha aloha fa sao taraiky eo e. Elah moa efa tsy handeha ihany tsinona ko. Hay, dia mahavità ratsy nareo ary e. Misaotra lesy a. Lavitra ihany izany toerana andevenana izany e. Sady lalana segondera be mihitsy. Izao ve rangahy mbola tsy tonga ihany ko? Eny tokoa ah. Fa mbola misy adiny firy eo hono vao tonga any amin'ilay fasana isika e? Hmm, dia tena tsy haiko mihitsy akia. Ohatray. Fa inona koa ary mahazo an'ity tomobilina ity? Toa maty ho azy. Ao hiandramana ny démarrage. Tena tsy mety ity. Enina koa ary ity. Fa misy inona ry Setra? Maninona ny ajanon'ny lany fiara? Tsy izany akia fa maty ho azy ity a. Tsy haiko hoe maninona. Maty ho azy ahoana koa? Fa angaha tsy nandalo visite io fiara io? Tena nandalo visite mihitsy io ka. Fa tsy haiko hoe maninona no maty ho azy teo. Andramo alefa ihany aloha ka. Efa nandramako fa tsy mety ity e. Ok aloha hidina dia ho hita eo ny tsy mety aminy. Rado a! Hmm? Fa misy inona mijanona tsika e? Henjana be fa maty ange ity fiara ity e. Tsy fantatra na hoe na ahoana ahoana fa dia maty fotsiny izao. Fa angaha tsisy mécanicien afaka hijery anazy eo amin'ny fianakavian-dry zareo ireo? Efa jeren'i Sitro ange ilay izy e. Hum. Raha sanatria tokoa moa izany ka tsy velona io dia ahoana? Aty tsy mba misy tanàna na hoe olona mipetraka mba hilana vonjy fa tonga dia ala be fotsiny ny manodidina aty. Fa angaha mbola lavitra be eto ny le fasana e? Ka mbola misy dix kilomètres miala eto ange hono e. An? Dix kilomètres? Mbola lavitra ange izany e. Eh, tena mbola lavitra mihitsy. Eh, fa izany hoe mivavaha tsara fotsiny mba ho velona io fiara io. Ahoana, mety ve? Tena hafa koa ry Seno a. Efa niala nenina aho fa tsy hitako izay antony tsy mampandeha an'ity. Dia ahoana izany ny atao? Izao no atao e. Nareo vehivavy sy ireo zazakely ireo aleo mijanona ato anaty tomobile ato ihany. Fa izay vatan-dehilahy kosa andeha tongotra handevina ny razana any am-pasana. O ry Setra, mbola lavitra anie iny lalana iny e. Tsy ho reraka eny an-dalana eny ve nareo? Aleo andeha izay fa tonga any foana io e. Mifandimbidimby mitondra ny razana izay mandra-pahatonga any. Eny ary e. Dry. Ka teneno ary ny fianakavian'ireo e. Ah, zao ry zareo a. Ny tomobile moa ity maty tsy mety mandeha. Ny lalana nefa mbola lavitra dia lavitra ihany ka izao no ataontsika. Na ireo vehivavy sy ireo zazakely ireo a mijanona ato anaty tomobile fa izay vatan-dehilahy kosa andeha tongotra handevina ny razana any am-pasana. Ka ahoana? Mety amintsika ve izay? Mety izany e. Ah, azafady kely ange. Mba mangataka fahanginana kely tompoko. Ny vadiko moa hitanareo fa bevoka ka tsy mety raha avelako irery eto fa sao dia misy mahazo azy. Ka mangataka aho hoe aleo za mba hijanona eto ihany e. Sady ity toerana ity koa mangina be ka tsy aleo ve mba misy lehilahy mijanona ihany e. Eny ary e. Aleo zany Rado mijanona eto fa ny lehilahy sisa kosa mandeha dehors. Sa ahoana hozy nareo e? Marina mihitsy zany e. Mety zany e. Ka andao ary tsika andeha e. Tena reraka ihany aho ity marina. Hitako taiza koa moa ity mandeha tongotra lavitra ity. Amin'io koa mbola milanja razana. Sady ny lalana mbola lavitra be. Ireto olona miaraka amiko ireto koa aza jereo raha tsy efa reraka koa fa mody tsy miteny fotsiny. Fasana nefa tsy mbola tazana akory. Dadabe sy ry bebe koa anie manao fasana dia aty amin'ny tany ngeza be aty e. Amin'io tsy mba misy tanàna mihitsy ny manodidina azy fa dia foana be sady fasana irery ny fasana eo. Fa ahoana koa ary ity andro nivadika tampoka ity? Andro maina be iny ve rangahy dia nivadika nisy kotroka sy orana tampoka teo? Sady vao maika anie manomboka avy be izy izany e. Ah, losy ity fa misy havandra ihany koa. Ah, ay, vaky ny lohako marina voan'ny havandra. Jereo koa fa nazeran-drahalahy ny vatapaty dia lasa nitsoka daholo ry zalahy. Tena maty aty izay marina. Sady aty tsisy fialofana mihitsy. Ah, marary izany ny lohako. Sady mangatsiaka be aho. Aa, andeha hitsofoka ao anatin'io vatapaty io aho rangaha. Esoriko ao ny razana dia izaho indray no hitsofoka ao. Ah, mifona ry papa. Mifona fa tsy hitako intsony izay hatao. Mbola mamy ny miaina e. Ah, oay! Tady, tady voalako anie izany sarina vato izany e. Mangatsiaka be ny tanako. Loza! Iny misy varatra maka aty amiko. Sady toa, toa manitsy maka aty amiko mihitsy anie izy izany e. Ah! Maty aho! Maty aho! Vonjeo! Raozy ity fa afo be ilay orana. Ry setra anefa izao mety mbola tsy tonga any amin'ny fasana akory. Marina tsy ho fatin'ny orana sy hafandrano iny. Aleo rangahy teneniny Rado dia asainy andramana ihany fa sao dia mba velona ihany io fiara io a. Rado a, azafady ange e. Mba andramo veloma ihany anie aloha ity fa sao dia mba mandeha ihany azafady e. Tena mba miangavy re fa maty ihany anie ireny e. Sady hitanao, any koa tsisy fialofana mihitsy manko. Hay, ao ary aloha andramo fa. Tena tsy mety ity akia. Andramo ihany aloha e. Oay, iny kosa va velona ka. Velona ity. Zany e, andao haingana re andeha azafady e, mba eto haingana azafady indrindra. Hum, lamina aloha ianao sy io a. Ity anie raha hoentina mafy be dia mety hanao accident tsika e. Sady ny orana mbola avy rahateo. Ka maty ihany anie ireny olona ireny e. Ah, ao fa tsy ho ela tsika dia tonga any e. Hitanao fa zay dia nitsahatra le orana. Hum, dia aiza ho aiza le fasana? Mbola somary lavidavitra kely. Eh, fa janony kely hoe fiara azafady. Fa misy inona indray ry seheno a? Jerenao ne retsy ambany retsy e. Ah, aiza izany? Reo e, reo alohantsika ireo. Ah, oay, inona tokoa ireo? Marina tsy ireo le olona nitondra an'le razana teo. Ah, andao hijerena. Oay, loza ity reto a. Ry zareo tokoa reto. Sady ohatran'ny tsisy miaina intsony anie izany e. Ary aiza setra fa toa tsy hita. Andao aloha jerena fa sao dia any aloha any na hoe nahita fialofana dia nialoka any izy e. Io izy ry Rado a! Eo akaikin'ny vata-paty io. Oay! Ary toa maina kely anie izany e! Fa naninona ianao ry Setra a? Aoka izay ry Sina. Setra a! Tsy namantsika intsony izy. Efa maty io. Tsy rariny sao. Mety nilatsahan'ny varatra angamba izy fa jereo raha tsy may ny vatany rehetra. Maninona tsara hoe ity? Dia maty koa izany setra? Izany e, maty koa izy. Ary izy ary no tena ratsy fahafatesana indrindra tamin'ireo niaraka taminy nitondra an'ilay razana satria izy sady nilatsahan'ny varatra. Bandy folo ange ity no niray maty tany e. Tena loza lesy izany ko. Eritreretin'lah izany hoe ny fatin'ny mamany may tao an-tranony tao. Ny dadany matin'ny accident. Dia izao izany setra indray maty nilatsahan'ny varatra. Tena loza ange ity izany Rado e! Andro miditra tokoa ve izany sa hoe valiny natao e? Hum. Eh, diso ihany kay le hoe tsisy tsy vita amin'ny vola letsy a. Eh, tsy voatanan'ny vola akory izany ny setra sy ny raiko. Eh, marina lesy izany ry Tolotra. Ary izany iny fa ny olona anankiray hmm. rehefa manao ny tsara sy ny marina dia tsy ho voan'izany andro miditra izany. Hmm. Ny olana ange tsy maintsy misy foana na manao ny tsara ialahy na manao ny ratsy e. Fa aleo ihany anefa manao ny tsara sy ny marina. Amin'izay mba tsy hidiran'andro. Hoy le tenin'ny soratra masina izay hoe aza manao ny ratsy dia tsy hahazo anao ny ratsy. Marina lesy izany Rado a. Fa hono tokoa aloha e. Rahoviana ity no teraka ny vadin'lah a? Ary le ty lesy tena taraiky. Fa ahoana ity e? Ka efa teraka fako omaly izy. Izany ve? Ka arahabaina lesy izany nahazo solofo sy dimby a. Ah, misaotra betsaka e. Eh, ka lahy hono sa vavy lesy? Ah, lasa vavy ahoana ary ha? Lahy lesy fa tsy lasa vavy ny lahy zany e. Lety io a dia tsy miova mihitsy fa dia miany ihany foana sy. Mba matotra lesy f'efa ray aman-dreny lesy izao ry Rado a! K'efa hoe aleo asiana vazivazy any ange ny fiainana. Eny e, marina izany lesy a! Ka andeha hanaraka an'lah any amin'ny lisany any aloha za mba hijery ny zanakareo ko. Hum, dia ndao ary. Fa ataovy misimisy fotsiny le roa patsa. Io indray ry ity tsy matotra mihitsy. Fa hono tokoa aloha e. Inona moa izany ny mention azon'lah tamin'ny bac e? Mention azoko ve? Eny oa. Mipetraka tsara ko. Mipetraka tsara? Tsy azoko. Hazavao lesy a! Zany ko ve lesy dia tsy hain'i Lety? Hoe ahoana ka? Assez bien lesy a! Mipetraka tsara. Mipetraka tsara hono. Bandy mampimetsy. Norenesinao teto amin'ny Radio Don Bosco teo ary ilay tantara indray miseho. Nampitondraina ny lohateny hoe Andro miditra sa valiny natao? Asa sorany Vetso ny Arilala. Nolalaovin'ny Antsaravaka ny Ravo. Niaraka tamin'ny Ariliva, Rakoto, Sinezy ary Faly. Nanatontosa Bruno Rakotomalala. Nandray feo Tovo Razanamamonjy.